Ianao io ilay mamaky horoscope amin'ny gazety foana na amin'ny téléphone. Maninona ianao raha mba manontany anah? Za ange spécialiste amin'io zavatra io ramatoa Tete a! Zay indray ianao. Alefaso ary hoe. Henoy tsara ary. Sokiro tsara ny tain-tsofinao. Ny olona teraka janvier a, dia voalohan-daharana foana ireny olona ireny. Satria nahoana rozy ianao? Satria ny volana janvier a, ny volana voalohany indrindra ny amin'ny volana rehetrarehetra ramatoa Tete a. Dia ny olona teraka février, ry zareo ireny be fitiavana be mihitsy. Satria teraka tao anatin'ny volana misy ny fitiavana ny tay. Ho an-dry zareo teraka volana mars a, ny razambe an-dry zareo ireny avy eny amin'ny planète Mars. Raha ny tena izy izany an, extraterrestre daholo ry zareo ireny. Mila mitandrina tsara ianao. Fa avy eny amin'ny planète Mars no niavian-dry zareo ireny izany. Hum. Ho an'ireo izay teraka tamin'ny volana avril dia olona mahay mandainga daholo ireny. Satria nahoana rozy ianao? Teraka tao anatin'ilay volana misy an'ilay avril avril Rantoty a! Henjana be mihitsy ireny raha hanao an'ilay avril avril ka! Shh! Mahita tenenina tsika. Ho an'izay teraka tamin'ny volana mey dia olona tia meme. Ray mivanitika daholo ireny. Ho an'ireo izay teraka tamin'ny volana juin kosa dia olona mahaleo tena ireny. Satria teraka tao anatin'ny volana misy ny fahaleovantenan'i Gasikara. Ho an'izay teraka volana jolay dia olona tena milay. Ho an'ireo izay teraka volana août dia manana alika mivovoa. Jereo tsara ange. Ny teraka septambra sy ny oktobra indray a, misy karazany ry zareo ireny. Ny sasany a, le kamo be fa hoe hiditra hianatra indray. Ny sasany indray a, falifaly be satria nahazo kiraro vaovao dia kitapo vaovao, akanjo vaovao. Dia entina hi-style amin'le ndeha hianatra. Dia raha ray aman-dreny le olona dia miferinaina be indray ry zareo ireny satria hampiditra mpianatra. Ho an'ny novambra indray a, dia mitovy amin'ny kialafara, ray mivanitika be. Dia mitovy anà koa. Izay sy kialafara mantsy mitovy anniversaire. Tena par hasard mihitsy ramatoa ity a, hoe samy teraka volana novambra anay sy izy. Hum. Ho an-dry zareo teraka volana desambra Tsy hoe akory hoe gisitra ry zareo ireny, fa reny manana an'i Jesosy Kristy. Satria teraka tao anatin'ny volana nahaterahan'i Kristy. Henonao izy izay. Iny indray iny.